Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 29 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 30 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Azo vahana ny varatra aza ato anatin'ny telo andro ho avy. Tombanan'ny korontana araka izany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano ateraka izany. Ahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho telo metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsinanana. Mety hahatratra 3,5 hatramin'ny efatra metatra kosa ny morontsiraka atsimo, rahampitso talata 29 aprily maraina hatramin'ny alarobia 30 aprily maraina ny eo anelanelan'i Androka sy Taolagnaro. Rahampitso talata 29 aprily maraina hatramin'ny zoma 2 mey kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mahanoro. Tombanana hitatra miandalana hatrany amin'ny morontsirak'i Maroantsetra izany manomboka ny alarobia 30 aprily. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Androka sy Mahanoro. Fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano kosa ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Maroantsetra. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na ahery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ary onjabe na hery ny ranomasina. Avo ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Hitatra miandalana any avaratra izany. Tombanana ho 1,5 hatramin'ny 2 metatra kosa ny haavon'ny onja ny any an-kafa amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 3,5 hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Vohimena. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny any atsimon'i Androka noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona kaboa hatrany amin'ny tanjona vilan'andro, andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho torina dimy mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona dimy mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.